Raha ianao le olona tena mitady fitiavana tena izy ireny a dia tsy natao anao ty génération ty. Sa no miteny izany a fa 50 cent. Fomba fiteny le ry izany a satria le ry a anisan'ny olona mitandrina be amin'ny vehivavy ampidiriny amin'ny fiainany a na mitandrina be amin'izay zavatra ataony a par rapport amin'ny vehivavy. Ohatran'izany manko izao nahazoany Tyrese Gibson izay vao nivoaka tamin'ny herinandro angamba teo vao ty raha tsy diso a ohatrany namoaka film le ry dia nisy interview izay hitako a mitomany be le ry a satria atao arinan'ny divorce ny zanavady zany a vao heritaona le zanany a dia nangataka child support. Ny child support moa zany a any Amerika rehefa miteraka ianao ka misaraka amin'ny vadinao a dia misy zazakelany a dia tsy maintsy manome pension alimentaire any ianao zany a arakarak'izay apetraky ny fanjakana io zany a raha tsy zany a mahazo azy ianao alaina ny permis na mety gadra mihitsy ary ianao a dia $20,000 ny volana nalain'ny vadin'le ry a anazy zany a amina zaza heritaona. Bon zay moa zany lazainy hoe ataony zaza heritaona inona zany zany hoe $20,000 zany. Voaingana nefa dia lasa ny tombo avo telo eny a izay $20,000 zay satria lasa $60,000 eo eo hono no navoaka ny fitsarana indray a mba homena an'ilay zanak'le ry a sy any amin'ny exany. Dia zay moa zany tenin'le ry hoe mitomany izy a satria malahelo be a satria io vehivavy izay maka ny vola io a ho an'le zanany atsaiko zaza firy taona le zaza mbola kely a dia nilaza sy ny teny taminazy fa tsy hanao anazy an'izany mihitsy a tamin'izareo avao niaraka ary tamin'izany fotoana izany ary dia niteny anazy mihitsy ny mamany mamany Tyrese zany hoe mitandrema amin'ny vehivavy io fa hosahirana amin'io ianao. Dia lere moa zany hoe tsararahiko zany fa za ti an'io a izy fa nilaza fa tsy hanao an'izany anahy mihitsy a inona nefa fa voateraka voaingana izareo a dia ohatrany nangataka divorce ilay vehivavy a dia nilamina ny divorce. Mariana fa tao anatin'izany rehetrarehetra zany tao anatin'izany mariage zany a lere a tsy nampirafy a tsy nanao zavatra salina zany fa dia nisaraka fotsiny a be da be ny vola loha. Dia zay moa zany tena nampitomany an'le ry a dia zay zany le lesona azo raisina hoe tandremo ny olona ampidirina ny fiainanao na ho an'ny lehilahy zany na ho an'ny vehivavy zay.